Fa anisan'ireo toerana tena hitondra faisana tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Chedza teo ihany koa ny distrikan'Antananarivo Atsimondrano, satria tao ny anisan'ny nahitana fefiloha vaky, dia ny fefiloha manamorona ny reniranon'i Sisaony izany. Marobe araka izany ireo traboina eny an-toerana. Fanazavana avy hatrany. Tampoka no nahavaky ny fefiloha manamorona ny reniranon'i Sisaony izay manondraka ny distrikan'Antananarivo Atsimondrano, tamin'ny alin'ny zoma 16 janoary lasa teo, ka voatery niala haingana tamin'ny trano fonenany ny fianakaviana marobe. Anisan'ny voa mafy tamin'izany ny kaominina Doalandy, Ankadivoribe sy Ampahitrosy, samy ao anatin'ny distrikan'Atsimondrano. Tsy nitazam-potsiny ireo traboina sy ny tsy manan-kialovana ireo vondron'olona tsara sitrapo izay monina ao amin'ny distrika, notarihan'Andriamatoa Bertin Randriamihaingo, fantatra amin'ny anaran'ny sehatry ny fanatanjahantena fa tonga nanatitra sakafo sy kojakoja andavanandro. Naneho ny fankasitrahany azy ireto ny ben'ny tanàna. Tsy nampoizin'ny olona mihitsy le rivotra teo eo ihany le rivotra satria misy trano ao amin'ny 26 zao ny rava aty amin'ny commune Soalandy a, fa le rano izay tsy neritreretin'ny olona aman-taona maro hoe tsy hisy rano ohatran'iny intsony a no tena tondraka tanteraka mihitsy satria raha tazonareo zao eo amin'ny terrain eo dia ireny mbola hatrany ny haavon'ny rano amin'iny ambany rehetra iny. Fambolen'ny olona aty nefa dia resaka legioma sy ireo va vokatra maimaika telo volana ireo dia rava daholo izany rehetra izany. Noho izany ireo olona rehetra tazantsika ireo dia ao anatin'izao fahalasana mbola teo satria nanana tahiry kely izy fa amin'izao izao izany dia tena tsy manana sakafo hohanina mihitsy mihitsy ireo mandra-pamaimaina ny tany azahoany mamokatra indray mandeha indray amin'izao fotoana izao ka tena nitondra voka-dratsy tanteraka taty aminay satria ilay fahavakisan'ny fefiloha tary ambany tary niakatra nankaty daholo ny rano. Ao Antanety kely koa nisy vaky ny fefiloha dia entre teto ampovoany teto izany ny commune Soalandy Anelanelan' i Soavina sy Ampatrosy dia niangona teo ny rano dia tena sarotra be satria le rano koa ela vao mivoaka satria ny canal tsetsina daholo le nanao trano ambonin'ny fefiloha eo ihany koa izay misakana ny rano tsy tsy hivoaka. Nanamafy Andriamatoa Bertin Randriamihaingo fa tsy hijerena firehana politika ny adidy toy izao fa dia voin-kava-mahatratra tokoa ka dia tsy nisalasala izy ireo nitondra ny voatsirambin'ny tanany. Nanararaotra io fandalova-malala-tanana io ny mponina nanamafy fa hatramin'izao dia tsy miverina ny jiro ao amin'ny kaominina misy azy ireo ary ny lalana dia mila tsy azo lalovana intsony noho ny fahasimbany efa hatry ny ela.